Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fiainana feno fahafatesana. Nosoratan'i Zo Rasamoelinirina. Lila. Iariva. Tsiaro. Ilay Rakotoarisoa. Arivony. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro fahadimy. Vita soamantsara ny fandevenana. Mandriam-piadanana ry mama. Hanao fara heritratrako amin'ny fianarana mba ho reharehanao. Fa i dada tsy mba niserana akory na dia hoe teny am-pandevenana fotsiny ary. Oay, variana be Alfredino izany. Lasa saina kely teto ary dadatoa hoe dia za irery izany sisa moa izany. Ny famaranana ny fianarana aloha izao atao an-tsaina e. Rehefa tafita ianao dia mandray am-piadanana ny mama. Oay, saika adinoko marina ny fisaorana anao tamin'izay nataonao rehetra dadatoa. Hatrany amin'ny fandraisana anay sy mama hipetraka tato, hatreny amin'ny hopitaly ka hatreny amin'ny fasana. Inona moa reto no isaorana fa adidy tokony atao daholo anie ireny e. Tsy tena adidinao fa nataonao ary tena nataonao. Ianao indray sahala amin'ny hoe tena raiko tena raiko. Miala tsiny ary dadatoa fa tsy misokajy azo ho raiko intsony aho. Mamelà azy re tsy fatifatiny anie izay ataony e. Mafy loatra kosa ange ny nataony taminay ry dadatoa e. Indrindra fa mama. Ataovy aminao ange ny toerana hoe vadinao izao niara-dalana taminao aman-taonany maro, niterahanao ray, niara-nanorina ny hoavy taminao nefa tampotampoka eo dia lasa nanambady vehivavy hafa fa ianao dia navelany ary ny niafaranao dia maty tao anaty fahantrana. Mbola feno loatra ny fonao satria voa akaiky loatra ny nalasan'ny reninao. Dia tena mbola mibesatra tanteraka ao aminao ny alahelo. Tsy maintsy tafita ry dadatoa na ahoana na ahoana. Ok izay hoa. Ah, ty aloha ny rano sotroy. Ahiko simba ny fon'ity zaza ity. Lolo marina ny vola. Tss. Lany foana na ahoana ahoana ampiasana azy. Ary na toy inona na toy inona ny habetsany. Ohatra raha zany ah! Ato ihany ve izay e? Ah, raha zokilahy marina. Sambasamba izany a. Arahabaina aloha e. Aza manahadroahadro eo letsy fa misy resaka tiako atao amin'lah zay e. Samy manan-dresaka ifanaovana isika raha izany. Tonga tsy nantsoina ihany koa nareo ty nasesiky ny razana. Fa ny avy aty amiko aloha nalefa mialoha sa ny avy any aminareo? Hay misy resaka ihany koa any amin'lah. Alefaso ary aloha iaraha-mihaino dia avy eo lazaiko indray ny avy aty. Namidinareo ilay fiara nentin'i Norbert iny? Ee. Fa ahoana kosa Razoky a? Ah! Be mafy ny fiainana e. Lany ny vola kanefa ny adidy miha maro dia maro. Fa maro dia maro ahoana moa? Ny ray aman-drenin'i Lily, ny mpiray tampo aminy, izy mianaka velomina daholo. Ko tsy nenareo izany no be indrindra ko. Aza fanany any intsony lesy e. Fa zao aloha e. Hmm? Ny atongavako aty hoa dia haka an'le fiara anankiray amidy aloha fa tena ohatran'ny sahirana be a. Fiara anankiray? Le fiara iray e! Fa nga moa le ty tsy hoe anah iny a? Tamin'izany ora izany e! Fa amin'izao fotoana izao kosa efa tonga ny fotoam-pahasahiranana. Fa tsy hoe rehefa omena olona iray kosa ve dia an'azy iny e? Aha! Tsy hifandahatra amin'ilay eto aho lesy fa sahirana. Omeo fotsiny ny fiarako. O razoky a! Fiara sady ivelomako letsy iny no amelomako ny zanak'ilahy a! Zanak'ilahy izay efa narian'ilahy. Maika letsy e! Maika! Mazotoa letsy e! Tsy hanome izany lahy a! Fiara tena miasa iny hoa! Raha ny fahalalako anareo anie toa mbola manana anankiroa be tsy miasa loatra nareo e! Koa raha ray amin'ireny moa no amidy maninona? Le ty koa lesy mandreraka be sy. Hanome lasa sy hanome e! Zay no avy aty amiko razoky a! Miasa amiko sy ny zanako ao ny fiara ary efa nomenao ahy no sady misoratra amin'ny anarako. Hum! Niditra ho isan'ny fahavaloko ihany koa za la. Eh! Efa fantatrao ve ny vao lemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasalampy, tsy misy dikany fa vovon-tsavony vao lemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana, malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Tsy fao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah! Ok izay aloha fa sao dia lany data-ko ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io amizay ry le akama nandrasanao! Tsy miova ny vidiny fa ny data koa tonga dia doubler ny tontolo andro! Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana. Ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manankery 24 ora. Double ny data sady izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra Bconnect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxi na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour no vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra mpianakavy. Na ao an-tokantrano na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy ho an'iva tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. O ry zareo a! Azo atao tsara ange ny velona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakitra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, maty antoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavelona ny fiompiana. Raha ohatra ny fiofanana, Alarobia voalohan'ny volana avrily, fiofanana akoho gasy manara-penitra sy poulet de chair milanja roa kilao sasany, 32 andro monja. Alakamisy 2 avrily, ho an'ny fampiterahana sy fanatavezana kisoa mahazo lanja hatramin'ny 90 kilao, manodidina ny telo volana monja. Ny zoma 3 avrily kosa, ho an'ny fiompiana akoho combo, le karazana akoho nohatsaraina io, azo akana atody sady azo akana hena, mora karakaraina, mahazaka toetr'andro, dia miampy fiofanana fiompiana akoho mpanao tody lava ihany koa, mamokatra atody tsara lanja sy tsara kalitao. Ny saram-piofanana dia tena mirary, 3500 ariary monja ny iray andro izay safidinao. Mahazo boky maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Aiza moa io? Ao amin'ny Cafetaria Esca Antanimena io. Téléphone, 0 38 50 740 06, 0 38 50 740 06. Ry Alfred a! Lany daholo ange ny zavatra ilaina andavanandro ato an-trano ato e! Tsy misy intsony ato na vary na laoka na inona. Tena tsisy intsony. Inona moa ny azo atao fa dia mivarotra zavatra indray izany ko. Dia zavatra inona? Efa naka an'ilay fiara iray tany amin'ny Jerry aho fa tsy nomeny e. Ondry! Fa angaha hono iny an'azy ka? Efa nisoratra taminy iny ko. Hey! Ny anao izany hadalana sy raharaha ilaina ko. Dia ahoana izany e? Sa koa ary izaho mba manontany hoe inona izany ny ataoko? Euh, mila mivarotra iray amin'ireo fiara ireo tsika izany ko. Dia ahoana moa izany fa amidio any io fiaranao io ko. Oh Lily a! Io fiarako io anie mba miasa ihany e! Ka ny sakafo tsy misy dia tsy maintsy amidy e! Fa maninona moa izany aloha raha io anao iny amidy satria iny tsy dia miasa loatra? Hum! Ny anao amidy fa ianao no raim-pianakaviana. Hum! Eny e! Ndao ary aloha izany hono ny hikarohana mpividy. Nefa rehefa tena lany moa izany ny vidin'io dia ahoana indray? Lily indray dia tsy mifikitra amin'ny olona tsy misy fananana izany. Rehefa lany ny vola dia iny koa ny lasa. Ao ve ry Lily a! Toa lasa saina loatra izany a! Renao ve ilay fanontaniako teo e? Henoko tsara mihitsy ka! Inona moa no atao fa rehefa lany dia miasa e! Mandeha miasa ianao. Hum! Mitady hiova izany tantara izany a! Aa, mandehana re raha handeha Randriamatoa ô! Aza dia laozanao mimenomenona eo fotsiny. Shh! Hatramin'izay nandevenana izay dia izay indray tsika vao mba taty e! Atao ahoana re tsy fa ataon'ny rotorotom-piainana tsy afa-mihetsika ity a! Dre, raha mba teo mantsy izao ianao ry mama a! Faniriako mihitsy hatramin'izay hoe hiara-tafita izay sy mama satria samy niara-niaritra ny mafy. Io indray ianao! Efa hoe am-pifaliana hoa no anaterantsika voninkazo aty dia mbola manitsitra ihany. Miala tsiny re ry dadatoa fa alahelo kely sendra nandalo iny a! Izay mantsy hoa ko! Fa sao dia tokony handeha amin'izay tsika ry dadatoa? Ianao ihany io ka! Rehefa afa-po ianao dia lasa isika. Tonga dia hijery an'ireo fitaovana anamboarana trano tsika izany e! Hay ve ndry ity tena matotra be raha nanao hoe avorintsika io tranon'i dadatoa io. Kely dia kely ary anie izany ry dadatoa raha mihoatry ny amin'ny nataonao rehetra e! Misaotra ry reto fa manan-janaka tokoa. Raha ny fiainan-dry rehetra no jerena dia tsy tokony ho tafita sahala amin'izao fa nisy ny finiavana sy ny fiankinana tamin'Andriamanitra dia nahomby izao rehetra rehetra izao. Misaotra ry dadatoa a! Fa ndao misehatra aloha anie sao dia ianao indray no latsa-dranomaso eo ka! Andao ary e! Niova tanteraka ny fiainana. Ny vola lany Lily lasa mivoaka matetika any ivelany any tsy hay hoe makaiza. Ny fananana izay misoratra amin'ny anarako rehetra efa lafo daholo. Zao indray dia tsy misy ho raisina intsony. Soa ihany aloha fa mbola misy an'ilay trano any ambanivohitra e. Eny soa sisa ny fara fanantenana ho karakaraina fa tena mafy ity. Ah, aleo antsoina moramora aloha Jerry. Asy ny etaly izao raha mbola tezitra amiko na ahoana. Allô? Salama Razandry a! Ahoana ry zoky lahy? Miala tsiny aloha lesy aloha tamin'ireny resatsika farany teo ireny e. Tena miasa mafy loatra mantsy ny saiko. Zavatra mety hisy ihany ireny Razoky a! Fa inona aloha no tena mampiasa saina anareo e? Tssy, mafy be ny fiainana ato letsy e! Tsy misy ho raisina intsony na dia efa saika lafo daholo aza ny zava-drehetra. Zany a! Hum, dia izay no niantsoako an'ilay hoe Aleo letsy mba amidy le anjara tranoko any ambanivohitra fa io sisa mba zavatra misoratra amin'ny anarako ka mbola tsy lafo a. Henjana indray izany fiainanareo izany. Fa angaha dia tena tsy misy azo atao mihitsy e? Tsisy azo atao e! Tsy hitako izay ho sarangotina satria miady irery aho. Ka raha ireny fiara ireny hoa aloha no alefa fa tsy voatery hoe ny lova navelan'ny ray aman-dreny. Mba tsy hisian'ny gidragidra ato an-trano letsy dia ireo misoratra amin'ny anarako rehetra ihany aloha ny alefako a. Toa taitra elah? Fa angaha izany ireny zava-misy ireny tsy fantatrareo e? Ny hoe ahoana no tsy fantatro ity? Ka ny trano sy ny tany anjaranareo rehetra anie ka efa misoratra amin'ny vadinareo daholo e! Ah! I Alfred a! Razoky a! Razoky! Ô ry zareo a! Azo atao tsara ange ny velona fiompiana e! Maro amintsika mantsy no mihevitra fa hoe boatin-drakitra fotsiny ny fiompiana hany ka miompiompy fahatany, maty antoka lava. Diso tanteraka anefa izany an! Asa tena mahavela ny fiompiana. Araho ary ny fiofanana, téléphone, 0 38 50 740 06, 0 38 50 740 06. Vaovao be ny vovon-tsavony vao Lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Andramo fa bonjour aloha ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fiainana feno fahafatesana. Nosoratan'i Zo Rasamoelinirina. Lily, Tsiaro, Léa Rakotoarisoa ary Vony no nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mihary Fy. Mbola hitohy.